Miaraba tompoko lasy tompoko vavy tonga soa tao anatin'ny fandaharana mikolo hevitra indray amin'izao zoma alina izao manasa antsika rehetra ny antokatrano any iaraka aminay atao anatin'ny orairay hatramin'ny farany amin'ity hariva ity. Ny tontolo politika hatrano no nalaza tato ato mazava izany fa kiondalana lehibe iainan'ny firenena amin'izao fotoana izao, kiondalana izay tokony ahazahoan'ny rehetra antoka fa manomboka eto dia afaka isika hijery na ametraka ho avy mamirapiratra ho an'ny taranaka ihany koa. Ny safidy manokana ny loha hevitra mahakasika ny fampianarana izay tao anatin'ny fandaharana mikolo hevitra amin'ity alina ity iresahana mahakasika ny tanora indrindra. Ny fampianarana aitraiza ho aiza no lanjan'ny diplôma na ny mari-pahaizana amin'izao fotoana izao malaza ihany koa endrehetra eny fa ny mahaino bizina no saika hoe tafita amin'izao fotoana izao izany ka miteraka hevitra maro samihafa. Nanasa vahiny ary isika tao anatin'ny fandaharana mikolo hevitra amin'ity hariva ity. Avy ato amin'ny ankaviako ato ny professeur Emile Rakotomahanina, recteur teo alohan'ny université Antananarivo ary recteur amin'izao fotoana izao eny amin'ny université tsy miankina ASM. Miarabanao monsieur le professeur tonga soa atao anatin'ny fandaharana. Miarabanao zahay Nkiaja raha tanka nasainareo mpanao gazety anaraka an'ity fandaharana mikolo hevitra eto amin'ny Cour TV ity. Ka dia zay dia manantena fa fandaharana zay ho atao eto ary zay tinitinika dia hitondra soa antsika rehetra soan'ny firenena soanareo taloha indrindra. Eny ary tompoko avy ato amin'ny ankavanako ato indray ny Andriamatoa Horace Gatien izay secrétaire général ministère-ny fampianarana ambaratonga ambony sy fikarohana siantifika filohan'ny université Tomasina teo aloha ihany koa. Miarabanao tompoko. Miarabanao Andriamatoa Nkiaja ary miaraba ny mpanaraka ny fandaharana mikolo hevitra. Eny ary ny vahintsika manaraka avy ato amin'ny ankavanako ato ihany Andriamatoa Ramamonjy Sohaja filohana fikambanana ny sahy mpitaiza tanora ihany koa fantatra zany eny anivon'ny fiarahamonina eny tonga soa ato anatin'ny fandaharana zokobe. Ya, dia miaraba anao Nkiaja ary miaraba ihany koa ny mpanaraka ny fandaharana mikolo hevitra eto amin'ny Mikolo TV. Ary farany vahintsika amin'ity hariva alina ity ny mpianatra iray Rasoanay Vohery Fanomezantsoa etsy amin'ny ESK manomana ny master 2 amin'izao fotoana izao raha tsy diso ya mandalina mahakasika ny marketing sy ny commerce. Miarabanao tonga soa eto amin'ny fandaharana. Ya, miarabanao Nkiaja dia miaraba ny mpijery ajaina rehetrarehetra amin'izao fotoana izao. Eny ary tompoko lasy tompoko vavy ny tontolon'ny fampianarana ny lanjan'ny diplôma aiza ho aiza no mety eritreritry ny tanora amin'izao fotoana izao manoloana ny hoaviny inona ny tokony torohevitra sy ny sosokevitra na ny ady hevitra tokony hipetraka amin'izao fotoana izao tafiditra ao anatin'ny fikoloana sy ny fanabeazana zany ny hevitry ny olo-pirenena teny rehetra teny nangony ny mpanao gazety. Endriky ny tanàna aloha ny kara manana fahaizana farafaratsy jeriny lafiny rehetrarehetra izy raha amiko manokana aloha ny ohatrany sarosarotra be le hoe diplôma amin'ny asa amin'izao satria samy manao zay inanany daholo le olona amin'izao andro zao. Zay. Amiko aloha tsy dia hoe le bizina koa misy ampilafina. Misy ny bizina tsara, misy ny bizina ratsy. Raisiko anako hoe le bizina zao misy ohatrany hoe manao bizina tonga dia tolapaty zavatra tonga dia sarobidy be. Misy kosa nefa le bizina le ohatrany hoe maka entana izy alaina rary folo any amin'ny botika dia amidiny 12 aty an-dalambe. Io aloha amin'izao fotoana izao ny diplôma ohatrany presque dia tsy dia misy any eto amintsika tsoa satria le diplôma zany ohatrany précisé ohatra hoe précisé zavatra be da be mihitsy zany le orinasy zay vao mandray le olona misy diplôma dia maro rangely olona manao diplôma manao business mivarotra eny an-dalambe amin'izao hoe efa bac plus 4 plus 5 ohatrany mbola mivarotra ety an-dalambe. Amiko manokana tsisy lanja ny diplôma satria be da be ny mana diplôma nefa tsy miasa mandehandeha ao ny mangalatra ao ny mipetra-potsiny fa ny bizina zao no mahatafita be da be ny olona tafita ny bizina eto amintsika. Bizina zao no mahatafita ho an'olona rehetra zany fa bizina tsara fa tsy hoe rehefa bizina zany dia ataonao zao rehetra zao fa rehefa mivarotra amin'ny herim-ponao anao mivarotra manao bizina dia mahatafita anao. Amintsika zao ny olona mpanao bizina zao no manam-bola amintsika eto zao fa tsy le olona mana diplôma reny mampalahelo zao le mana diplôma zao tsy miasa mandehandeha tsisy vokany mihitsy satria tsy mahita asa.
misy lanjany any le diplôme satria ilaina le izy amin'izao fa ny tena izy zany dia le certificat ny tena malaza be iny satria ny olona zany mila hoe tonga dia efa mahay miasa le diplôme tsy mbola le certificat zany no tena manjaka. Ny bizina aloha zany amin'izao mandeha fa ny olona manam-pahaizana sy ny tsy manam-pahaizana zany amin'izao mitovy satria ny olona manam-pahaizana zao mitady asa mitady zavatra hivelomana nefa tsy mahita ny antony zany dia noho n'le tsy fandehanan'le saina zany andeha mba hikariko zavatra hafa fa manantena foana amin'le fari-pahaizana izy dia raha vao tsy mahita asa izy ny fanaraka an'le diplômany dia sahirana be izy na amin'ny resaka karama zany na amin'ny resaka zavatra hafa fa ny olona tsy manam-pahaizana zany amin'izao mahita zavatra atao foana mivarotra manao bizina isan-karazany dia mora mahita fivelomana konkoa zany noho n'le olona tsy manana diplôma. Le diplôma aloha zany amin'izao ohatrany hoe tsisy lanjany intsony satria ohatrany mitovy le manana diplôma sy le tsy manana dia zay moa tonga le izy. Sisy lanjany intsony zao ny diplôma satria zao tanonany fotsiny ny olona lavaka bakara satria tsisy asa tsisy inona. Le diplôma aloha misy lanja ihany fa mahatonga an'le olona manana diplôma tsy dia be dia be zany le olona fa satria le olona sasany manao bizina hoe bizina ny tena mahatafa anazy aingana resaka raha hoe manana diplôma fotsiny zany ndesina hoentinao tadavanasa ohatra ny tena sarotrarotra anao vao mahita an'le izy fa tsy haiko hoe olona ohatranao nangamba vao hoe vao mipetaka le diplôma tonga dia mahita asa aingana tsy haiko hoe inona ny tokony efisa am'izay fa resaka bizina aloha tenenareo dia zay mahatonga an'le olona milona anatin'le bizina fa le diplôma ohatrohatra ny tena tsy dia ilaina mihitsy zany raha zay zany ny zavatra hitako amin'izao fa nefa ny tena izy diplôma tena mipetraka amin'ny rehetsarehetsa lafiny rehetsarehetsa nefa diavana diplôma. Zay ny hevitry ny olom-pirenena teny rehetra teny a misy tsakotsakoana tsara aloha le izy raha ny tena marina satria very zany very tondrefo raisina ny tanora amin'ny ankapobeny ho aiza zany zao omeko ny professeur Emile Rakotomana angamba ny misantatra ny ianao raha teo zokobe tsy dinganina amin'ny teny ahoana ny hevitrao manoloana ny teny olona rehetra teo. Misotranao Enikadja name ny fitenenana ny tenako rehefa inona tokoa le feon'olona ankehitriny dia matetika mivoaka foana io resaka hoe bizina ary business naiza le na ny amin'ny miaratsiny eto fa tonga dia mivatana satria zavatra tsapo bizina ny amin'ny fitondrana any bizina ny amin'ny fampianarana bizina ny amin'ny orinasa inona mahatonga izany fahitako azy angamba ao aminay mpanabe mpampianatra zay mampianatra ny tanora reny ny université ary ny tenako manokana moa dia sady efa nampianatra tany amin'ny université publique université Antananarivo publique ary mampianatra koa ny amin'ny université privé ao amin'ny ASEM ny zavatra tsapa dia ity ny tena mamaika ny olona ankehitriny dia ny mahazo vola aingana ary ny indray aza betsaka mihitsy ny court circuit atao amin'ny fiainana mbola tsy ampy traikefa akory dia efa tonga reny toerana avo be ery ka tsy magaga raha tanika mety tsy ety ary tsy ahomby ilay asa zay nametrahana azy raha itena zao mikasika ny any amin'ny fampianarana manahirany ihany ny za mahita tsara mihitsy mahita tany amin'ny université publique move misy manao business tany université publique dia tena misy fotoana mihitsy areo tsorona fa mety misy manao any amin'ireny toeram-pianarana sasany reny rehefa nisy tratratrarany reny ary nisy sazina mihitsy moa rehefa tratra zany iny moa ny atao business rehefa any zay manao fomba rehetra zay mety azahoana diplôma moramora fotsiny zay ngamba dia toka manao bizina misy koa ngamba ny amin'le établissement privé reny matetika amin'ireny établissement privé reny ny écolage somary mambombony any amin'ny public matsy dia zao tsy manao écolage fa ny frais d'inscription no atao ny montant angamba rehefa aveo ngamba ny SG mety mahatsiaro fa ny tenako tsy natsiaro intsony fa ny tsaroko zao tamin'ny fotoanandro 125 000 francs par mois isam-bolana ny droit d'inscription asa tsy fantatra isa-taona plutôt isa-taona ny public marina zay SG misaotra indrindra zay ny isan'ny vola voeny izy zao io akariny izy io ary io akariny indrindra tena magaga fa tamin'izay raha hiala tamin'ny université Antananarivo tamin'ny volana avril 2001 dia efa napakatra an'io avoroeny sika atao 250 000 iny mitranga tsy eken'ny fanjakana fa raha zany no atao dia mampotaka mpianatra nefany manampy mihitsy ny fitondrana na ny fitondrana université reny raha tanika akarina l'écolage na ny frais de scolarité tsy niakatra mihitsy iny mitranga any privé
mazah azy fa avoavo mihitsy ny écolazy ary io miovy io nisy mantoa isa-taona misy mahatratratra amin'ny 5 à 6 millions na 7 millions par an misy ny sasany isam-bolana tsy fantatro ny tena aloha fa misy mahatratra 500 000 à 600 000 matetika ireny voly reny a dia enti manana mandony karamam-pampianatra sy entina manatsara le toeram-pianarana io mantsy ny karoana atao fa tia ny zavatra mety mitranga ary toetsaina ny ray aman-dreny izy tika eto de tsoroko eto misy ray aman-dreny sasany mihevitra fa rehefa manao écolazy betsaka ny mpianany a dia mandeho azy ny diplôma azo ny diplôma farantaona ary de lasa malaelo izy aveo raha tsy afaka ny mpianany ka efa hitako azy zany a ohatran'ny misy koa na ny ray aman-dreny zay mihevitra hoe business an'ireny toeram-pianarana ireny fa za de tsoroko eto a fa raha aminay ao aminay a zay de tsy manaiky mihitsy an'izany fomba fitsarana fotsiny ny fanadinana mame diplôma tsy omemena fotsiny io zavatra io eny ary mbola be deaibe mbola lava ny resakitsika eto monsieur le professeur avy eo ministère ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikarohana scientifique secrétaire général Horace Gatien tsy voatohina ihany ve nareo amin'le resaky ny olona hoe aiza hoaiza ny olona manana diplôma fa manao bizina no afaka inona tsony moa no mety ilana le fampianarana ambaratonga ambony raha zany tokoa no mahazo vahana ahoana tokoa moa ny tsy hotona ny saina maheno le fanambarana nataon'ny ny sarambaben'ny olona zay ny fanenana taminareo tamin'ny alalan'ny micro trottoir teo tsaroana ho niova tanteraka ny filamatra ny tanjona taloha tadidiko tamin'ny andronay ary angamba ny vao maika tombona zay tamin'ny andron'ny Zokobe Emile rehefa manana na BPC fotsiny dia efa falsiravo ny fianakaviana satria afaka milatsaka ho mpampianatra ny baccalauréat moa dia efa tena tanjona sarotra ny oarana mihitsy tamin'izany fotoana zany a amin'izao fotoana zao nefa dia ohatra ny lazaina ho tsy makaiza ntsony zany tsy mitondra makaiza ntsony ny baccalauréat na koa ny licence ary rehefa tsy hoela koa angamba ny maîtrise voalaza fa ny bizina ihany zany no ahafahana manakarena malakilaky le bizina tsara araky ny voalazandry zareo to mitombony izy io indrindra fa raha jerena ny zava-misy amin'ny faritra iaviko za avy amin'ny faritra sava nisy fotoana zay nampiakatra avo de avo mihitsy ny vidin'ny lavanila tam'izay anatratra manodidina eo amin'ny efa ny ohatra ny nanakaiky ny efatra etsy ariary ny vidin'ny lavanila masaka raikilao dia avo roa eny ny karaman'ny mpampianatra zany ny vidin'ny lavanila masaka raikilao dia ohatra ny nambanina mihitsy zany ny asan'ny mpampianatra tamin'izay fotoana zay inona koa ny aminareo satria ny lavanila botte visivisy fotsiny dia efa mitovy amin'ny ny valikasasaranareo mandritry ny ray volana ny ohatra ny manamafy an'izany koa ny fahitana tato ato olo-manga maro zay to tsy nandalo teo eny amin'ny sehatry ny université nefa nahita fahombiazana na amin'ny lafiny ara-toekarena na koa amin'ny lafiny politika nefa tiana ihany ny mampatsiaro hoe fa na hanao bizina ary tsy mitovy ny manam-pahaizana sy ny tsy manam-pahaizana ilaina koa nge ny fahaizana na hanao bizina ary satria na ny famolavolana ny tetika asa ny nanaovana ny compte isanisa ny fandrarana amin'ny banky ny assurance ilana fahaizana ny fa tsy tonga dia atao kafobatana fotsiny amin'izao ka eto dia tsaroana ihany tsaroana foana le fomba fitenenana hoe ny badony morambakainy fa ny manam-pahaizana tsy mba very mandeha mahita ny Zokobe Emile eto a io tsy mba very mandeha tsy mba very mandeha mihitsy hoe aranga io fa amin'izao taonan'izao efa tokony isotronona angambany nefa tsy avelan'ny olona hipetrapetraka fotsiny amin'izao a fa rehefa navita ny asa ny soamantsara teo amin'ny université n'Antananarivo amin'ny université de Madagascar dia natsona ho recteur andray amin'ny sehatra tsy miankina ya ny zava-misy mantsy amin'izao fotoana izao ny Zokobe na ireo efa manana andraikitra ankehitriny zany efa vita eo ihany amin'izay fa ny fanontaniana dia ny mahakasika ny tanora mihitsy hoe le mbola vao hianatra dia efa maneloelo sady le hoe mibizina ihany ny tafita aiza hoaiza ny mety vokatra zay amin'ny toe-tsaina sy ny fiatsika ny tanora raha mamonjy soa iaja mpitarika fikambanana mpitaiza tanora ihany keo ia ny fikambanana moa zany dia mitaiza tanora manenika Madagasikara dia miserasera be ny nivon'ireny tanora reny ka ny angamba ny any amin'ilay fototra mihitsy hoe inona nampatonga ny olona nanao an'ireny atao hoe famitinana ny fiainana reny hoe bizina ihany matavoaka satria misy zavatra adino ny fotondram-panjakana ny fandimby mihitsy zany teto
ny fitondram-panjakana rehetra nanombokatrany amin'ny premier république angamany ka hatramin'izay fitondram-panjakana farany teo dia ny hoe adino ny hoe izy le olona antefan'le fampianarana le teo monko zao re nivoatra zany ny akamaroan'ireny resaka reny fa ny ambanivohitra koa hafa dia eo zany mba tiako tena ihany hoe misy adino le hoe ny salataonany malagasy eny amin'le hoe roapolo tapitrisy ka eo amin'ny 17 taona eo eo zany ny salataona malagasy araka mifanisany instat zany sotra instat zany eo zany ny salataona malagasy ary reo malagasy roapolo tapitrisy reo a eny 17 taona eo a miparitaka amin'ny velaran-tany 1 kilometra ny olona raiky amin'ny roapolo isa zany hoe raiky amin'ny roapolo isa miparitaka amina velaran-tany 1 kilometra carré zany zay zany io malagasy io ary rehefa nataondray ny salanisa hoe io malagasy io a roapolo tapitrisy io a ny fisian'ny fampianarana etsery fa rehefa natambatra ny salataona ny hoe 4 taona nakany ampianarana io malagasy io a dia tsy misy afa-tsy 3,3 année scolaire telo taona nakanisan'ireo tany ampianarana amin'ny ankapobeny zany manokatra amin'ny olona tokony mianatra tsy mahagaga zany a raha ohatra ka ary rehefa maty indray reo malagasy reo a ny akamaroan'ireo dia maty eo amin'ny 44 41 eo amin'ny 57 eo zany ny salataona mahafaty ny malagasy io araka ny fanisana dia nidikan'izay a le rafitra fampianarana misy mihitsy zany no tsy mifanaraka amin'ny filan'le mponina tanora lazaina foana manko hoe maro anisan'ny tanora fa za zany manintsy an'izay teny zay hoe tsy maro anisan'ny tanora fa le fiarahamonina malagasy mihitsy tompoko no tanora kely dia ny raha fampianarana zatra tokony atao eto Madagasikara dia tokony mifanaraka amin'izay taona sy herin'ny tanora maro le mponina malagasy zay zay fijeriko azy ary zay mahatonga an'ireny olona manao ny conclusion reny herihera fanomezantsoa mpianatra mitovy hevitra amin'izay ve ianao za moa zany manamafy n'izay voateniny zokatrarehetra teo a dia ny fahitako an'le zava-mitrango tia le resaka bisina aloha zany faritana hoe inona le izy raha fahafantarako azy a misy karazany roa le bisina misy aloha zany bisina resaka hoe fitadiavana vola aingana farak'izay aingana fa tsy manara-dalàna zany hoe iny a amin'ny alalan'ny ohatrany ohatra hoe malala olona le zany hoe amin'ny endrika hafa zany endrika na kolikoly izy io na koa resaka tsy fanaran-dalàna dia faharoan'izay a eo koa le bisina le hoe le bisina voalohany aloha zany le tsy fanaran-dalàna zany hoe raha ohatra hoe tady vola dia tsy manaraka le rafitra hoe tokony manangana ohatra manangana entreprise dia tsy andoha hetra fa ohatra tonga dia masy telefona dia mivarotra zay anala kely ohatra dia le bisina faharoa eo amin'le resaka kolikoly le hoe ohatra araka ny teny Andriamatoa Emile tato le hoe ohatra any ampianarana zao a misy manantena hoe izay manam-bola ihany no tafita dia lasa misy manana fakam-panahiny dia hividy diplôma ohatra dia very ny asan'le diplôma dia miverina amin'le resaka le hoe asan'le diplôma ny hitako hoe anton'izy io aloha zany a eo le hoe tsy raha in'le olona le diplôma par rapport amin'le hoe fitadiavana vola zany hoe le misy olona teo mihitsy ny teny hoe mitady tsy ilaina ny diplôma fa hoe mitady volaingana iny a ohatra ny hitako hoe ny anton'izy iny a le zava-misy mihitsy fiakaran'ny farim-piainana ohatra ny resaka inflation dia zany hoe lasa en situation de survie le olona ka voatery amin'izay mba tsy ho faty izy zany dia manjary lasa hoe atao an'izay fomba azahoany vola farak'izay aingana dia lasa mandingana an'le rafitra rehetrarehetra izy zany dia lasa ohatra zany hoe tsy tonga dia mitady zavatra hoe aiza ny fomba hitako vola farak'izay aingana dia tonga dia mandeha bisina manao bisina izy zany araka ny fiteniny zareo dia le momba le resaka diplôma io a ny fahitako azy a ny resaka eo aloha zany le araka ny teny Andriamatoa G teo le manomboka amin'le fivoaran'le taona dia mihena ny hoe valeuran'ny le diplôma zany hoe mibaka ohatra teo aloha zao manan-danja be amin'izao nefa bako zany ohatra ny somary efa nidikitina valeurany ka mety ny fahitako an'izy io a dia eo amin'le anina ihany le ohatra hoe fitombon'ny resaka établissement scolaire zavatra raha mahita zany mitombo ny établissement scolaire zany hoe mitombo ihany koa ny mpianatra dia mitombo le mpianatra dia zany hoe mitombo manana an'le diplôma io dia ohatra manomboka zay mampiana ny valeur an'le diplôma zany dia lasa ambanin'ny olona le izy hoe manana ny diplôma daholo ny olona rehetrarehetra tokony ho zay ve ny zava-misy rehefa mitombo le diplôma ny teny ihany koa raha mamontso iaza tatsy hoe le rafim-pampianarana mihitsy
ianao teo ny teny mahakasika ny hoe mety ho lanjany inona no zavatra azo atao zany zao manoloana kosa aloha ny filazana fa ny enany lentany diplôma asangambany ama tompon'andraikitra anisan'ny tompon'andraikitra voalohany ny fanomanana ny baccalauréat angamba no ilasako an'izany tsy ny valeurany na ny tsy ny faripahaizany ny tanora atsika zay mahazo ny baccalauréat akory no ny hena fa ny amaro ny isan'ny tanoratsika zay mahatratra n'io faripahaizana io a etsy andany nefa miatery ny tsenany asa ka mazava ho azy fa ny tompony orinasa dia mifantana bebe koa noho ny teo aloha ary raha taloha izy a ny fandrombaka nandray ny olona manana baccalauréat am'izao fotoana zao a mbola mampifilafila izy na manana licence ary ianao a ary misy famarinany ihany le zavatra nyteneniny le tovolahy na nakana feo teo iny hoe to certificat ndray zao izy ny manjaka tsy vitany diplôma fotsiny zany no takiny ny tompon'andraikitry ny orinasa fa mitaky ihany koa izy a fahaiza manao zany hoe traikefa teo amin'ny sehatry ny orinasa mitovy hevitra am'izay ve ianao ia ny ako angamba le mato ianikaja ny tiako hitondrana azy aloha dia zao a rehefa mandeha matsy le ady hevitra ohatran'io a ka mare ny feon'ny namana tsirairay na nentin'ny zoko be toaray zandry be toaray ese razy tato asa mare ny feon'ny namatsika taria ary mare ny feon'ny zandry kely ato azafady ataoko hoe zandry kely ka zandry kely zavatra mbola 24 ans zany na avaty ary mbola vo 42 ans ie zao rehefa resaka business ty dia le tanora ankehitriny rehefa mifidy filiera any amin'ny université tsy filiera tsy moa ny anarany ankehitriny fa lasa mention ny resaka système LMTO dia zao tonga izy dia makany amin'ilay mention zay vetivety mahazo vola any amin'ny gestion any amin'ny manao commerce international manao marketing azafady zavatra ohatrany tena lehany tsy misy malatsy an'izany akory fa ny tena zava-misy ankehitriny dia lasa BTB ankehitriny ny mpianatra mahazo diplôme am'ireny filière na mention reny misy nefa le atao hoe filière dure na mention dure tahaka ny informatique any physique électronique zay mitondra makany amin'ny technique ary anirinany mitondra any amin'ny resaka fanorenana ino ty usine na fametrahana ny industrie fotsy ty Madagasikara vitsy mpianatra makany satria nahoana satria sarotra ny filière reny ary rehefa sarotra dia le mpianatra malagasy lasa ohatran'ny miditra le talorany tiako lazainy ty makany amin'le solution de facilité zavatra tsotsotra mety azahoana vola aingana nefany a ny tena magrave an'io tsika tanora tsy miditra makany amin'le filière dure makany amin'ny informatique manao izy fa any amin'le resaka manao logiciel sy tagraphe fotsiny ato fa tsy mitsofoka izy makany amin'le mamorona ary rehefa tsy mamorona manao fikarohana dia lasa ny vahiny no manjaka rehefa ny vahiny manjaka dia rehefa mila fitaovantsika nireny lafiny reny appareil électronique na appareil scientifique lafo vidy be reny dia voatery manafatra lafo be conséquence voatery manao transfert de technologie foana miatso ny vahiny ampianatra antsika nefa antsika malagasy manana saina manana loha afaka hitsofoka amin'ny zavatra io ray zay dia farany ty tiako ampiana kely monsieur Iankiaja tamin'le mikasika ny hoe misotro ronono tokony hijanony ty zandray amin'io tsy mety hisotro ronono satria ny antony dia zao raha mijery tsika ny firenena matanjaka ny ivelan'ireny à partir de 70 ans ny États-Unis raisina iverina indray makany amin'ny bureau miasa reny olona reny satria ho ampiasaina ny fahaizany 75 ans mbola mianatra tsy mianatra fa miasa mazava ho azy fa raha tanysika malagasy mba hite hikendry zany prix Nobel zany rehefa nirenany io mitaky fikarohana maritra ary mitaky an'ireny le traikefana efa fahazarana efa hain'ny olona tany efa tonga toany efa zokotsokondreny ka raha tsy misy an'ireny tsy androso ny firenena ka raha ohatra ako manokana nefa misy miteny ary amin'io za tsy mbola vonona foanako tamin'ny fampianarana ambony any nampianatra mbola vonona irosao ary mbola vonona foana mpianatra ny tanora satria mahafinaritra le mitarika tanora somary nivoaka kely ray aman-dreny fa tsy maninona akory zany ny fanontaniana ny isan'ny atao hoe ady hevitra ihany koa dia hoe maro loatra ny université tsy miankina amin'izao fotoana zao maniry eny rehetrarehetra eny na tiana na tsy tiana aloha
hitanay mpanao gazety zany isan'ny mampiena ihany koa ny lanjany le diplôme ve zay fantaniny zay apetrako zay raha mamonjy soiaja ny anahy moa zany tsy miala foana am'lay fanadidina miala amin'izay foana moa ny mavao Madagasikara aho hitako a reny ny fanadidina ataon'iny staty reny zany matetika tsy ampiasaina fa ampiasaina reny roatra projet fa rehefa tena iainana amin'ny fiainana reny tsy ampiasaina fa zany de miainga am'le resaka teniko teo foana hoe raha sajerevina ane hoa hoe 17 taona alahatra mamasina ny vahoaka 20 tapitrisa de mahita olona hoe 17 taona tsika 17 taona mandova tany manan-karena ao ambaniny tany manan-karena eo amboniny tany manan-karena anaty alany sy anaty ranomasina nefa zaza 17 taona reo aloha nefa rehefa aparitaka de 21 habitants par kilomètre carré fotsiny ny zava-misy nefany a ny 5-20 isan-jaton'ny olo de atao hoe olona monina eny amin'ny ataontsika hoe ambanivohitra zay zany 5-20 isan-jaton'ireo monina za tsy mitondra tantsaha fa monina eny amin'ny ambanivohitra rehefa atao nefa ho an'ny fianaran'olo reo a de 3 taona ihany 3 années scolaire reo a tany ampianarana raha jerevana zany le zay sala nisy resahana zay a de marina tokoa eo amin'ny 20 taona zany manao master 2 ny olona anankiray tsara le hoe manana master 2 fa hoe master 2 amin'ny inona zay zany hitako hoe tokony ho jerevany fitondram-panjakana eto Madagasikara mihitsy ny hoe zavatra mifanaraka amin'ny filana le master 2 ho atao raha tsy teny fotsiny ohatra hoe aka ohatra anankiray ahako a any Ambatondrazaka zao ohatra zay miasa any zay de magaga mahita ny Ambatondrazaka zay miobogisa be da be vary tena amina amanalina hektara ny fitambarana tambary akoatra ny hoe arina kibon'ny tany fa misy anjery manontolo ao a université fa gestion ampianarina de zavatra oatra zany zany zay ve le ilaina mana master 2 ilaina fa mifanaraka amin'ny filan'le faritra ve le master 2 azon'le olona ka azo ny ampiasaina avy hatrany hitrandrahana satria zavatra misy zao fotoana zao de hoe mahita karazana zetika be da be hoe manao resaka ina revenu mikarakara resaka asa ho an'ny olona ekeko asa teo zao de indrisina ino hoe ministère anankiray na medimy alina ho anna tanora anankiray hoe fond hoentina miasa composé ny vitan'izany raha zay de zay ve natao na créer asa ianao na me 50 000 ariary de hoe na miasa asa fivelomana zany nanakanina composé natao ve zay ve natao na miasa fa za zany metritra ohatra teninao fotsiny hoe lala Mazanga iny sur 347 km ianao a de mahita alamanga amin'ny akavisa akavanana alamanga manga io de alaina fotsiny fa any Mahajanga ve misy université ohatra manao master 2 na master arakaraka diplôme mampianatra an'le olona hitrandraka ny tsy haiko agro business tsy fantatro afahan'le mponina tena mivelona amin'ny arenany eo-pelantanany a de manam-pahaizana izy iny no problème antsika zao ny filana pétrole io e ny pétrole ho avoakanao fa manana gasy ve anao mahitrandraka an'io manana master firy ny gasy hitatana ny orinasa mitrandraka pétrole io any zany le mampatonga an'le izy fijeriko azy hoe misy zavatra tokony ho hitsy ny fanjakana zany aiza hoe zany fanjakana am'izay monsieur le HG ny fantsina kely any aloha asiko fantsina kely any le 10 alina ariary le nitenenina teo tsy vola nomeny fanjakana akory ho valisoan'ny mpianatra zay tena namirapiratra fa sara-pidirana amin'ny université amin'ny fidirana manaraka io misy fanjakana ho mame manampy tanora hony izy zay le izy ka de mame 10 alina le olona izy de hoe io zany manao projet anao de arahana maso olo mpanjakana ngamba zany olo mpanjakana ngamba zany fa tsy zay fanjakana ao amin'ny zay miahany fampianarana mbaratonga ambony a de faharoa mikasika ny le université annexe le établissement annexe ny université ny Tomasina ao Ambohitsilozana Ambatondrazaka za mihitsy angeny nanorina an'izy io tamin'ny fony za mbola président ny université Tomasina université agricole zany natsangana tany raha azoko tsara le izy indrintsika zao ny nisy délégation olona maromaro zany a olo maventy angamba ny azo lazana azy a avy eo avy tao amin'ny faritra loatra mangoro a tonga nanatina tany amin'ny broko tany Tomasina tamin'izay fotoana zay de nilaza izy ny etaitapony reto avy izy a ny lalam-piofanana zay tianay atsangana ao Ambatondrazaka raha sitrakareo ny voalohany a ny agronomie science agronomique faharoa ny médecine dia laharana fahatelo ny droit économie sy gestion za moa namaly andrareo tsy misy agronomie ho aty amiko aty ka tsy afaka hiteraka lalam-piofanana agronomie ny Ambatondrazaka toraka zany koa ny médecine ny aty aminay mbola tanora de tanora
mbola azo lazaina hoe tsy ampytaona tamin'izay fotoana zay vao nanokatra ny deuxième année zay en médecine ka mbola tsy afaka miteraka ho io fa ny gestion no efa matotra ty aminay a ny économie ary koa ny droit satria efa mby teo amin'ny 4e année zay dia rehefa ny fanaraka zay a dia ny gestion no nisokafana aloha dia voatsy ela koa zany nisokafana ny droit ary zaza maroroka le any Ambatondrazaka le any Ambotsilozana satria efa manafisafiny 10 zao ny mpianatra any am'izao tsika miteny zao saika olana iombona ny rehetrarehetra ihany zay hoe tsy manantona n'le faritra ny tena filera tena ilain'ny faritra amin'ny ankapobeny satria raha no any atsimo manoloana ny katsaka sy ny sisa ihany koa resaka agronomie io zany ny politika ambonimbony kokoa au niveau ny ministera mihitsy ve zany no tokony aiza ho aiza le efa irairaina hoe réforme mahakasika ny fampianarana zao zany hoe mbola hodiniana ihany zay fa anjaran'ny ministera ve ny tonga dia manapaka an'izay ohatra ny ino zany ny teny hoenty mampianatra ihany any amin'ny fampianarana ambaratonga fototra sy ny amin'ny collège ary ny lycée everiko fa tsy anjaran'ny ministera na zay ministre tonga eo ny tonga dia anao jadona momba an'izany fa tsy maintsy misy atrikasa zay iombonany olona maro ny tokony anao tolo-kevitra zay ho tanterahan'ny ministère le io moa ny ataony hoe le carte universitaire tokony hodiniana izy io a raha za manokana fa tsy za kory ny tolo-kevitra amin'izany dia tokony anao karazana états généraux fa tsy sarambaben'ny olona tsy karazana congrès fa olona zay efa tena nitondra ny raha mpampianarana ny fotoana lava reo ministre ny fampianarana teo aloha secrétaire général taloha ny recteur teo aloha ohatra ny inga Rakotomanina zao a dia anisan'ny olona tokony asaina ho amin'izany satria reo no mitondra ny traikefa matevina de matevina ka afaka anome sordalana anay zay mitantana ny ministère amin'izao fotoana zao a amin'ny fomba anefena ny enseignement supérieur eto amin'ny tany sy fanjakana ndao raha ntanitsika mpianatra inona sosokevitra mba ahafahana manome aina indray na lagny zany le diplôme sao de tokony ny asa raha no foronina aingana de aingana sa hoe ahoana fomba ianao raha teo commerce sy marketing ny anaranao mifandraiky amin'le resaka teo le hoe resaka filière moa zany le vao resaka teo le hoe araky ny tenin'ny Andriamatoa aza le hoe ohatra hoe any Ambatondrazaka zao resaka vary ohatra amin'ny BDB de ny université ana gestion misy any de iny aloha zany ny hitako hoe raha hoe vaolana raha azo atao tsy hoe le izy zany a les répartitions les filières mihitsy ny hitako hoe tsy de eo tsara tsy de mahitsy tsara satria raha ohatra zao araky ny fahitako azy le diplôme ny université privée ohatra ny ankamaroany zany de saika any amin'ny secteur tertiaire daholo ny filière ny zareo ohatra anatin'ny resaka gestion management commerce ohatrany fa le any amin'ny secteur secondaire zany hoe secteur industriel zay afaka ny hoe technicien zany ohatra ny hoe lasa ty amin'ny public ihany misy anazy any amin'ny université mpanjakana de manjary lasa ohatrany hoe zay le répartition le zany be de be kokoa zany ny ohatrany hoe mpandrara gestionnaire na manager mpamokatra no ny technicien zany hoe technicien zany lasa vitsy de ny sosikevitrako ngamba raha ohatra hoe azo atao fa za moa zany tsy eo amin'le toerana le hoe ohatra mpanangana université na ohatrany fa raha azo atao de omena bana kokoa aty amin'ny université privée ny secteur secondaire io zany hoe any amin'ny resaka technique zany resaka ohatra hoe resaka agroalimentaire resaka tsy haiko physique ohatra zany satria raha fa ny université privée manko zao maromaro kokoa noho ny université publique ka somary akaikikaiky kokoa ny mpianatra na de eo ary ny hoe resaka hoe any moa zany mandeha école sy ny hoe any amin'ny université publique somary ambanimbany zay resaka école zay fa ny eo amin'le resaka hoe amaron'le université zany resaka za tsy miresaka amin'ny lafiny iny de zay sosikevitra amin'ny zavatra anakiraha iny ok omeko fitenenana aloha ny professeur Emile ohatranao ge nikaja eto ngamba tika misigina teny kely rehefa tantsika miresaka nyreto hoe maro be loatra indraindray ny
filière ny université privé ihany université privé mikasika ny gestion sy autre ny fevera koa azy tokony antsara mifazakana ngamba ny mametraka ministère ny planification na plan zay mamantatra ao anatin'ny 5 taona inona ny filana mikasika ny resaka management filana any amin'ny droit sy ny sisa satria mandeha ho azy fotsiny mandeha ho azy ary dévoté aloha le université na toeram-pampianarana ambony privé tsy hoe manao zay tanan-kibo fa tena en fonction mpampianatra misy ao aminy dia ajoro le filière ka tsy magaka raha tany dia be dia be loatra le filière de gestion et autres plus akoatra zany reno le andrasako to vetivety dia manan-karena rehefa manao an'ireny mora mahazo vola ka mora anaovana business dia makany le mpianatra raha izay manaraka zany tamin'ny aja ny teny teo mikasy le fisiny any Ambatondrazaka le manga maniry any amoron-dalana sy ny sisa ny any zavatra tena tsapako sy mambo vary indrindra Madagasikara tamin'ny andron'ny président Philbert Tsiranana dia mpamokatra vary ary manana ambombava mihitsy ary manondrana vary any ivelany naninona ary ny malagasy izay ny fanoro teo tsy mba nitrandraka ny fampitomboana ny fambolena vary io ny antony dia tsotra satria manao business ny olona sasatsasany teo amin'ny firenena rehefa lava tanana tany fitondrana ka zany tena natongony mialatsiny amin'ireny olona rehefa tena nisa famonomba lala valalaka efa hatramin'ny elana tokony vonoiny fa le volana tokony amonona valala ngamba lasa tsy fantatra ny lasana nakaiza dia zay ny tiako mariana eto ao anatin'ny atao hoe ny lanja fampianarana trano moa zany zay ady hevitritsika zay rehefa torazika misy oresy kely le zavatra nytenenin'ny zokobe Emile teo momba le tokony amola volana plan national zay andrafetana ny ohatra hoe le carte universitaire ny tiako vola momba ny privé aloha tsy mahafehy ny établissement d'enseignement privé any zay reo olona mitady vola reo izy no manangana ny institut na ny université any arak'izay hoentimanana eo ampelantanany izy no mametra ny sara-pidiranao ny sara-pianarana izy no mametra ihany koa inona ny lalam-piofanana zay tiany atao ao ny any azonay atao aty dia ny manombana ny lentan'le diplôma zay zany hoe amin'ny alalan'ny fampianarana zay ataony ao misy ny commission nationale d'habilitation zay mandrefy an'io dia zay rehefa hitaka fa tsara zany ny fampianarana zay atao ao mitovy lenta amin'ny an'ny fanjakana sy ary koa ny any velany dia omena ny habilitation ary tondrony ny fanjakana o mitovy lenta amin'ny diplôma zay omeny ny diplôma omeny io établissement privé io fa etsy andaniny koa nge zay tsy afaka manao ministère koa nge tsy afaka manao fahagagany ary na ny système d'enseignement supérieur amin'ny ankapobeny tsy afaka manao fahagagana jereo fotsiny statistique ny baccalauréat amin'ny fomba ahoana moa no amokarana technicien ingénieur industriel maro be araky ny filanany tsenany asa hoy izy le zandrikely teo nefa ny 5 isanjato ny bachelier ny dia amin'ny série A1 sy A2 daholy raha ohatra ka ijeriny sehatra technique sika bachelier ray ao anatin'ny 1/10 zay raha misy mpianatra 1/10 zay afaka baka ray am'izay ihany angeny nanaraka manana ny baka technique ary raha mijery ny série C dia vao maika koa latsaka ambany le izy satria ray ao anatin'ny 5 no manana ny bac C ka sarotra be ny manefy technicien en génie industriel na koa en science agronomique raha ohatra ka mbola reo bachelier de la série A1 et A2 ny A2 moa ny tena betsaka satria somary safiotra koa izy io sarotra be ny manefy olo manam-pahaizana amin'ny sehatra teknika amin'ny reto bachelier zay nanaraka ny série A ary farany mikasika ny le science agronomique io ane tsy misy mampianatra science agro raha ny an'ny fanjakana afa tsy ny eto Antananarivo sy ny any Ambositra ao amin'ny ST Ambositra raha ny fampianarana miankina amin'ny zany hoe ny établissement d'enseignement zay miankina amin'ny fanjakana ary manao sivana be mihitsy reo raha ny ato amin'ny agro an-tanà dia tsy latsaky ny
roarivo ny mangataka milatsaka hiditra ao amin'io lalam-piofanana io amin'io sekoly io nefa zara raha mahatratra zato no raisindry zareo isa-taona ka hitanareo am'izany fa zany hoe lavidavitra ny ezaka sarotra ny famaritana ny tokony olo ara-pameana amin'ny fandaharana ny hoe inona ny tokony atao azahoana raha-fampianarana mahomby mifandraiky amin'ny filan'ny malagasy iaja taitra tampoka mihitsy aho zay ny fanazavany secrétaire général ministère enseignement supérieur hoe ohatra ny fahazahoko azy ohatra ny tehiteny ve ny tsika rehetra zany hoe le malagasy mihitsy ve zany tsy mahay satria A2 daholy ny akamaroany sa inona napatonga an'izay zany satria hoe sarotra ozy izy ny ampianarana olona raha A2 daholy reo olona reo za zany tsy ny maha A2 na ny maha master hoany na ny tiako evina fa mietreritra hoe so de le programme ampianarana mihitsy ndeha hovany tsy maninona atao hoe A2 ihany ny atao anarany raha tia Madagasikara fa le zavatra omena le mpianatra ao amin'le maha A2 azy eo andeha atao zavatra mety mety hoe makamo an'le ankizy hitako amin'ny zanako zao mianatra informatique izy any ampianarana de mimezan'le mpampianatra fa de pasieny lavitra be le fampianarana ny ampianarana satria ao-trano efa io nkilalao isan'andro de nefa ny any ampianarana ampianarana n'le abidi le zavatra de tokony mifanaraka amin'ny toetrandro zany le zavatra misy ohatra zany zao manazava izy eo hoe roa ihany ozy izy ny mampianatra resaka agro eto Madagasikara ny am'sehatra miankina fanjakana zany hoe roa ihany nefa ny fanjakana de mahafantatra tsara fa le fanjakana mihitsy zany lasa tsy azoko inona atao fanjakana fantatra fanjakana tsara zany fa any ambany vohatra ny 520 isanjato ny malagasy tsy miteny mpamboly ho azahako fa mipetraka any ambany vohatra any amin'ny commune rurale zany raisana koa ny commune urbaine vitsikely mita amin'ny commune rurale noho izany le fanjakana mihitsy zany ny tokony heritreritra hoe atoko ahoany reto ponina koreto hoe reto ponina zay nametraka fitokisana amiko satria ny ponina mametraka fitokisana amin'ny fanjakana matoa nametraka fanjakana teo de le fanjakana zany tokony mamaly an'izay hoe atoko ahoana reto ponina reto any ambany vohatra reto olo reto A2 ndefa zay moa fa nentin-drazana zany A2 série C zao de ohatrany tsa le fanjakana zany ndora nga hovana le ao anatiny ifanaraka amin'ny fahaizany reto malagasy tanora kely be dabe eto mba hahafahana avy hatrany de mitrandraka teny amin'ny fotsiny ohatra hoe nahagaga zao tamin'ny fotoana androny any amainty rano ny be omby bitsaka indrindra fanyambositra ny taneria fanaovana odima fanaovana misy anankiray koa rianjeva misy rianjeva de efa maninona ary no tsy any amainty rano no asina usine sy manapahaizana mikasika mikirakira ombany omby satria zay ny vokatry le olona any amin'le toerana misy lanja le diplôme satria hoe izy hoe averiko foana hoe hoavy zao fihinana pétrole za milaza aminao fa mbola mila manapahaizana avy daibengy ny tatana ny pétrole trandrany eo fa misy gasy firy de andeha am'izay ny appel d'offre aveo de iteniny olona kanareo tsy manapahaizana ka de tsy maintsy anafatra filipianina zay tsy maintsy anafatra manapahaizana taria inona aby Inde zay fa ny gasy moa zany nataony appel d'offre de tsisy afaka namaly afa-tsy anankiray fotsiny de menimenina am'izay hoe teny vazaha foana satria le fanjakana tetina mahany le olana varina amina zavatra hafa angambany tsy fantako meko fitena aloha amaly avy hatrany izy aloha de ny tiako lazaina am'le hoe A1 A2 le série A dia ny tokony anaovana dinikasa momba ny fifandraisan'le seapampianarana rehetrarehetra koa nge azadiny fa ny eo amin'ny université dia mandray ny vokatry ny lycée zany hoe ny lycée mandray ny vokatry ny collège sy ny sisa sy ny sisa natao teo ny drafitra éducation pour tous na fampianarana ho an'ny daolobe dia ireo ny volavolaina atao amin'ny politique ny éducation pour tous reo no efatra amin'ny elany nandomba ravarana any aminay ka reo avy any zany no manefy A2 zay tsy azonay ovana o technicien ingénieur industriel rehefa avy eo ka rehefa anao an'le état généraux tsika na ho an'ny enseignement supérieur na tsy maintsy tsy ny enseignement supérieur ihany fa tsy maintsy ampifanohizana amin'ny ampifanojona ihany koa zany amin'ny politika zay arahana amin'ny seapampianarana ambanimbany aty fotony aty tiako tenena rehefa aveo ianao raha izy lony misaotra ny enikaza tiako ampiana kely fotsiny le NSG tamin'le na hoe hitsy mihitsy azy mikasika an'le hoe nareo ministera tsy afaka ataoko hoe asa ame recommandation ho an'ireny privé reny amin'ny lasa raha mikasika amin'ny filière zay vokariny
io araka ny sahako teo voalohany indrindra tokony fanjakana mihitsy au niveau de l'État misy ministère en planification dia nareo any ministèren'ny fampianaram-bony éducation nationale mihitsy no milaza hoe marina tokoa zany a fa noho zay anton'izay tokony ahitsy ny asany filana na ny tokony misan'ny mpianatra manaraka an'ireny filière reny satria raha mitombo foana ohatrao dia lasa mibetsaka ny lasa rehefa orinakeo hoe mampitombo n'isan'le chômeur ray aloha zay manarakaraka an'izany mikasika an'io filière io ihany ngamba tiako ampiana resaka kely teo fa lasiko angamba mafisitura aveo fa ngamba lasa eritritra zavatra fa dia lasa tiako tenenina ho an'ny rasoana ivoery efa noiza-tsoa ianao ve zao tsy matahotra manoloana an'izay hoe mbola misy dinga maro samihafa atao mbola tso amin'ny rapito zany vao misy rafitra mety hahafahan'ny mpianatra mahazo antoka ny amin'ny lanjany diplôma hoatreny tsy matahotra ve anao lasa chômeur efa tena vita le fianarana amin'ny zava-misy amin'izao fotoana zao inona ny vahaolana tokony atao zany raha ny eritreretinao am'le ianao ihany teo ny teny hoe secteur tertiaire be indrindra ny mpianatra miazakazaka amin'izao fotoana izao zay aloha zany ny zava-misy ohatra ny efa somary saturé mihitsy le tontolo le asa dia maro mitombo amanisany ankizy tsy mahita asa no ny antony maro samihafa io fa ny hitako hoe vahaolana amin'io situation io a dia tsisy afa-tsy ny resaka famorona-kasa zany hoe fanetanana ny ankizy amorona asa satria dia za zany aloha le tontolon'ny asa efa feno ary mety hoe manana ny rariny ihany izy raha ohatra hoe tsy afaka nandray ny ankizy sasany dia lasa mampitombo ny chômeur fa raha ohatra hoe mamoro-kasa dia za aloha zany ho an'ny tenany izy mahazo ohatra hoe mavita managana zavatra zany honneur ho an'ny tenany aloha zany hoe resaka personnel io zany hoe na fijeriny eo amin'ny fiarahamonina hoe hafa ihany zany olona nanangana zany ka za mampirisika ny ankizy hoe aza miandry hoe satria izay manko mahavoan'ny ankizy koa ny ankizy sasany hoe zatra an'le hoe avy mianatra dia hoe mitady asa fa maninona moa raha ohatra hoe manangana ny entreprise ohatra hoe mivondrona asa atao mihitsy hoe ankizy mpanamana ohatra dia mivondrona dia mamorana ny entreprise izy dia mirecruter olona hafa izy sady chômeur atsony izy amin'izay mavelona ny tenany izay mamelona ny hafa ihany koa mety avelona ny tenany mihitsy ve le famoronanao orinasa na dia atao raha hoe ivaloriser le diplôme azonao zay any koa nge le aya hoe amorona orinasa ahoana aloha ny fananganana an'le orinasa ahoana indray ny conséquence ny aveo ho velona sa tsy ho velona le orinasa indram-bola any amin'ny banque dia sahindrana aveo ka io aloha zany le marina fa misy zay manko ny antony mety hoe mampiahoatra ny ankizy hanangana orinasa io le izay tenenao zay hoe somary sarosarotra aloha le manangana orinasa sarotra mandainga satria ianao zany tsy maintsy hoe matetika miainga amin'ny tsy misy ianao ary tsy maintsy miaritra mafy ianao amin'ny voaloha fa tsy hoe vao mitsangana ny orinasanao akory dia miditra ny vola tokony ho any zany facilitena tokony ho any moraina arak'izay raha ohatra azo atao zany sosikevitra ny ho an'ny fitondram-panjakana dia za aloha zany efa misy ny resaka promotion na création d'entreprise zay natsangana ohatra ny EDBM ny EDBM moa zany institution ho an'ny création d'entreprise izy io dia io aloha zany voalohany indrindra fanentanany tokony atao fanentanana ny ankizy ny fisiny izy io satria izy io guichet unique mifacilité ny création d'entreprise resaka formalité sy ny accompagnement dia io aloha zany promotion izy io hoe aizany raha ohatra za nanagana orinasa dia aizany tokony andeha dia faharoan'izay sensibilisation an'le ankizy amin'le resaka non hoe tiako tenenina hoe le amin'ny fitondram-panjakana le resahana atao hoe raha azo atao dia asiana facilité zany ny ohatra hoe entreprise vao mitsangana ohatra hoe sosikevitra ny ohatra hoe ho any zay manangana entreprise rehetrarehetra dia mandritra ny 5 taona voalohany ohatra dia somary ahena kely ny toan'ny taxe ohatra ny resaka hetra aloha dia rehefa tonga ny 5 taona sûrement afaka 5 taona mety efa afaka miary amin'izay le entreprise dia averina tsy kelikely manaraka an'ireo entreprise efa dia mitsangana ireo le hetra aloha mianao azy mpanao bizina amin'izay professeur Emile Lomana misaotranao hoe nikiaja tonga tapaka atao an-tsaina le hevitra navoaka ny iaza teto kasiny hoe maninona moa raha tany be loatra ny ankizy mandeha makany amin'ny série à 2 raha ohatra ka amboarina ny programme ka zao ndray nieritreritro amin'iny tena mamboatra angamba tsy mety satria efa ino ny anaran'le série rehefa io nanomanana azy fa kosa mihevitra fa raha tany tsy tafatsangana le ministère planification zay milaza fa
tsy lalana tokony zorona tsony lalana iny fa fiainony diplômé ao a de feverako azy angamba le mpianatra angamba mety orientena makany amin'ny filière hafa surtout makany amin'ity filière dur ty satria ako hoe scientifique na physicien de mantefany fa tena ilainy filière dur manao science io ny antony de ty ary indrindrindra amin'ny développement ny énergie nouvelle Madagascar de nisan'ny gisitra amin'izy io ary nitsaroko zao tamin'ny andron'ny professeur Azafy tamin'izy président de république no nanana projet hoe anaovana cellule photovoltaïque be eto Madagascar de tamin'izay fotoana zay de niveriny fa teny amin'ny tapony salo ny ametrahana cellule photovoltaïque tsy voadinika zareo tamin'izany fotoana zany fa voalohany indrindra aloha teny amin'ny université misy olona mampianatra mikasy cellule photovoltaïque io manao na lalana io ary ny tena koa ary mbola mampianatra an'io hatramin'izao fotoana zao miresaka niveau ny DEA ilaina de ilaina izy io filaina famalinana be ny mametraka azy fa raha Madagascar no mavita manao transfert de technologie avy any ivelany avy any Chine fotsiny ka manangana industrie eto Madagascar mikasy ny cellule photovoltaïque za de mino mihitsy fa mety henany io resaka iny ty délestage io satria manina ny any ivelany mavita mametraka cellule photovoltaïque eo ambonina bâtiment anankiray tsy mila électricité avy any amin'ny compagnie ny électricité ny olona fa cellule photovoltaïque zay énergie renouvelable zay tsy lany mandrakizay no ampiasaina Madagascar everiko fa efa tokony hitodika amin'izany haute technologie zany mba ahafahana tena mba makany amin'ny développement durable le développement durable zay eo anatin'le hoe ny olo tanora manana asa ihany no afaka miara-miaingy mampandroso ny firenena inona zany zao raha ho anareo neviny ministera ny mety hoe dingana foiezaka azo tena atao ao anatin'izay le hoe diplôme samy anaovanay tokony anomezanay torohevitra na koa toromarika recommandation izy teo ho an'ny établissement d'enseignement privé amin'ny alalan'ny fananganana asa direction de la planification efa misy ange izy io misy direction de planification eo amin'ny ministère ny éducation nationale misy ihany koa olona miandraikitra an'izy io amin'ny ministère ny enseignement supérieur et recherche scientifique fa le fanomezana toromarika angeny manahirany incitation no azo atao satria ny fananganan'ny sehatra tsy miankina lalam-piofanana dia miankina amin'ny zay zavatra le inona moa zany ny endriky ny mpianatra zay na satan'ny mpianatra zay azo ampidirina le système ao ary ny aty mivoaka ny input izy le nilazaiko teo marobe le ny tanoratsika zay manana ny baccalauréat série A reo ny maro anisa hoy zany no mandomba ravarana etsero ny any amin'ny université manana ny capacité d'accueil zay efa tsy maraka tsony ny isan'ny bachelier dia ny ao anatin'le système ny ao anatin'le système mora koa ingeny manangana département de gestion toy zay iny manangana département de chimie na koa physique nucléaire ohatra satria za mpampianatra toekarena sy fitantanandraha raha omenao lacret anankiray dia ny note de cours fa reny moa fa somary nilazan'ny toetrandro fa vidéoprojecteur ny tena fampiasa koa vidéoprojecteur iray rindrina anankiray fotsifotsy sady madio dia micro raha ohatra ka miankina amin'ny amarony mpianatra zay de ampy fa raha anao anangana lalam-piofanana momba ny chimie anao de ny fahatelo de aty ampivoahana fa ikilany développement durable zay eny iverenako iny rehefa bezako be ny atia eo amin'ny output io koa nge azadiny fa eo ny tsenan'ny asa zay mitsara n'le lalam-piofanana lazaiko aminareo ary tsy azo ivalozana mihitsy ny fitsarany ny marché du travail lazaiko anao ary ianao zao mahafantatra zokobe Emile fa hain'ny mpianatra ane sy ny ray aman-dreniny ny manavaka ny sekoly zay nahazo inona moa zany nahazo fankasitrahana eo amin'ny tsenan'ny asa tena ifandrombana mihitsy ny fidiranao efa asianao concours asianao écolage avo de avo mirohatra makany any ny ankizy satria fantany fa rehefa mivoaka avy ao izy tsy maintsy mahita asa avy atrany ary ao anatin'ny ao anatin'ny université anankiray tsy mitovy angeny letan'ny lalam-piofanana tsirairay anatrehan'ny tsenany asa ny tsenany asa ny mahafantatra hoe mivoaka amin'ity lalam-piofanany ity dia olona tena
ilainay ary raisinay tsy any amin'le kalitaon'ny fampianarana indray zany no tianao tsy pihany hoe tsy maintsy mba ahafahana mamokatra sy ahafahana misoroka ary nilaza moa ohatrany laza ianao teo hoe tsy ho amin'ny rapitso izy io efa manao azy zay am'izao fotoana zao efa manatsara ny mampiakatra ny lenta ny fampianarana ny atsara ny qualité de l'enseignement ny système LMD zay efa tena manao ino moa zany efa tena ao anatiny tsika am'izao fotoana zao a dia natao indrindra mba anatona ny système d'enseignement eto amintsika amin'ny système international dia faharoa ny efa misy ihany koa tetikasa zay homaniny ministère am'izao fotoana zao ary iarahana amin'ny mpiara-nomolantoka ny partenaire dia ny fananganana ny université numérique de Madagascar io a dia ahafahan'ny mpianatra atsoatsy hitrandraka ny votoatim-pampianarana ary koa fomba fampianarana anivelany tsy mandalo amin'ny mpampianatra raha ohatra ka manao ino moa zany manome votoatim-pampianarana zay fanolozan'ny toetrandro ny mpampianatra dia rahan'zay fa dia ny mpianatra ihany no andao azy ilaza hoe aramse efa tsy antsontsika hitanay tamin'ny alalinunum fa efa zao ny zavatra ampianarana ny velany ary resaka fariny azafady ny resaka momba ny fades zokobe Emile teo dia angambany tamin'izy mbola recteur ny université n'Antananarivo no nanaovana nitaterana ny fades efa miverina ho am'izany tsika am'izao fotoana zao ary efa manampy atsika amin'ny famolavolana io zany ny famolavolana atao hoe fonds compétitif pour l'enseignement supérieur et la recherche tsika zany hoe isy kitapom-bola antenena fa ho lehibehibe ihany zay apetraka ao amin'ny ministère zay ahafahana mampirisika ny lalam-piofanana zay mirona justement amin'ny zay mirona indrindra amin'ny tsenany asa zay amin'ny filan'ny tsenany asa zay ary koa zay mikatsaka ny atao hoe excellence io fonds compétitif io zay ahafahana mampirisika tsy ny seham-pampianarana ihany fa ny sehatra ny fikaroana koa zao ary ao anatin'izay resaka izay ihany fa ny fantaniko indray dia hoe ataontsika ahoana aloha zany ireo izay olona manampahaizana diplômé amin'izao fotoana zao fa tsy anasa be dia be le mahatonga le bizina resaky ny olona ataontsika ahoana izy ireo omeko ny aja ngamba aloha tena tsy manana eritreritra ny amaly an'izay loatra satria tena tsy domaine na société civile ny amaly an'izay atao ahoana le manampahaizana zay vokarina ny sosikevitra angamba ny azo atao satria le olona ny vokarinao dia nananteny izy ary mampatonga le fuite mandeha makany andafy ny olona zany zay afaka manana fahefana makany dia rehefa aveo nataony lalovana fotsiny teto dia lasa manao fuite izy makany satria any hoe misy an'izao dia zay ngamba ny hoe ahoana no anaovan'ny fanjakana satria zaho mitodika foana amin'ny fanjakana satria izy ny ray aman-dreny be fa za zany teny hoe fanjakana tsy hoe nareo ministère ny enseignement supérieur ihany le resaka koa le fanjakana mahafanjakana zay tokony ohatran'ny hoe horita zany misy rantsana mifandray le izy mijery paika zany ny fanjakana tsy haiko inona ny tiana tokony atao ohatra hoe ny zavatra hita zany zao am'izao fotoana zao dia ny arenakibon'ny tany sy ny fitrandrahana ny arenan-dranomasina ary ny le produit atao hoe le produit fatranainy le atao hoe vanille ny jorofo isan-karazany reny sy ny kafe reny zao no hoe tokony orientena makany ve le olona mahagaga koa nge am'izao fotoana zao hoe ny katsa dia zao hoe ny fanjakana ihany zao teo dia lasa nisy problème kely moa le COSAN hoe comité momba ny fahasalamana ny nivon'ny fokotany satria nampianarana valo andro ny olona reny dia lasa dokotera kely izy amin'ny fokotany lasa dia nisy fifandomana indray entre ny dokotera sy zareo satria ny hevitra izy hoe afaka manao fanabeazana izy an'izay afaka mamenty afaka misy zavatra ohatray tsy mirindra zany fa tokony verina indray am'le planification hoe planina anankiray indray mandeha miaraka dia miara mitodika hoe reto olo reto atao aisa dia hitan'le fokonandao araka ny antson'ny SCT zao hoe ndao icondo dia micondo atao aizy reto dia any ny amalina an'izay ngambany satria raha zao fotsiny amaly an'izay no hoe ohatra zao ranamanty zany zao hoe master 2 izy zany izy amizaka marketing io dia anao inona zany zao ny adala rehefa tsy manana fahefana izy nao an'izay anangana entreprise zay dia misy namana maromaro ohatra anazy zay mihitsy matsy le hoe lasa mitondra taxi lasa manao bisina telefony ery lasa tsy mifanaraka amin'le vola lasy ny anarana zany le asa hita raha misy ary fa hoe nitanjona zany dia mba hoe nianatra an'izay izy
zay matamatesany manapahana zay dia atao zay ihany koa ny tokony ho asa ohatrandrany fa tsy hoe nahazo an'ity zay aveo lasa manao asa hafa zany dia eo zany zao no ohatranazy zao informaticien ako fa tsy naompy tany amin'le resaka asa momba ny informatika dia lasa nanangana société civile dia nianatra manokana hafa ndray aveo nandany fotoana hafa nianatra momba zava-mahadomelona sy fitazana tanora dia lasa nanao an'izay satria tsy nety tany amin'le tsena tsy nahizy zazamanao zao victime zay dia zay zany tiako tenenina hoe anjara ny fanjakana fohy be manao le planification averina angamba le ministère en plan zay moa angamba ny tenasany izy iny sa ino tenasany fa de tena manao asa manokana fandinika mihitsy hoe ohatra ny nama hoe mampiditra ankizy 100 dia mamoaka ankizy 20 reo tonga dia efa kazy atso dolidoly dikan'izay a efa misy voatrandraka sahady a ren'le arena misy satria le arena mihotrika rehefa tsika no trandraka an'io dia ny vahiny trandraka an'io a dia anao lasa piaso amin'ny tany mangony fotsiny a le fanapotehana le zava-mahadomelona an'le tanora zay mahazo fana be za miteny aminao hoe raha 25 ans le namanitso zao mana master 2 izy raha farafahelany zany ny olona tsy hoe izy zany fa hoe le tanora eo 57 dia miasa firy taona izy raha tsy potika zava-mahadomelona ary firy amindreo satria raha nataoko le fahansana hoe raha zato angeny T1 raha izy ny tonga ny université le gasy ina dolidolo le antony abandon nampatonga le olona niala lalina be le olana misy olana be io zay tsy ny enseignement supérieur zay efa nazy efa teneniny teo zay namena olona ozy dia reo ny anay dia sarotra be hoe formena iny ty zany hoe rafitra ray manontolo mihitsy no tokony rahana midinika mamakafaka tsara fanaraka amin'ny teneniko tona foana hoe 17 ans ny azy ny salatona malagasy a maty amin'ny ankapobeny izy eo amin'ny 44 hatramin'ny 50 mahery eo a dia totina zay ny rafim-pampianarana misy ahafahany tonga dia mitrandraka an'le lovana men'Andriamanitra anazy a arena ambanin'ny tany ao daholy hitanao zao ohatra ny ilakaka zao omen'le thaïlandais 4 valeur 1 milliard le olona dia faly satria hoe dia tsara fanape fa za fa tsy fantany hoe inona valeur an'le vato lasany ka nampatonga ny olona me cadeau na 4 na 1 milliard anazy noho ny tsy fahalalany tsy tsinony zany a dia lasa zay le bizina dia lasa nanana 4 izy dia lasa netinety ny fiainana lasa filoha-pirenena mihitsy rehefa fa misy manka gagné be dabe ao zany fijeriko azy misy zavatra be dabe resaka vato azy eo ny resaka zay hoe tokony valeurna ataoko hoe 20 milliard le vato ohatra fa namea 4 milliard dia mana 19 milliard izy zany izy eo zay tokony ho atsika le izy kanefa ny arasantsika ndray ny abaka iny eto amin'ny tany professeur ka za ngamba manana kely proposition mety atolotra mikasy an'izay fantaniany kiady zay be dia be zany hoe zao tsika miresaka n'le fa chômeur amin'izao fotoana zay les planification zavatra c'est pour l'avenir satria zao c'est trop tard fa ho an'ireo efa diplômé maro anisa be so dia tsara angamba ny amorinan'izy ireo manao karazana tsy fantatro ny endriny mba au moins fantatra firy ny isany dans telle ou telle spécialité ary miaraka amin'ny chef d'entreprise avy eo mba midinika miaraka hoe inona mety atao miaraka mba hanavotanareo ankizy ireo zay nandanimbola teo amin'ny firenena nahazo diplôme inona ny atao mety atao azy ngamba fiverako azy zavatra mety azo atao zany ary mety amin'ny hery koa hery fotsiny fantanina mitovy any zay mihitsy ny voatenin'ny professeur Emile tato moa le sosikevitra asako teneniko mihitsy hoe satria zay zany le situation aloha zany hoe efa reo le olona reo le ankizy chômeur ak zareo dia zay manampy kely an'le tenin'izay hoe metimety ho avondriny reo ankizy reo na tsy voatery hoe ny andro ny fanjakana ny anao an'izay fa mety hoe initiative an'i zareo ihany hoe nivondriny dia ao anatin'ny fivondronana io ao aloha zany le ankizy chômeur dia io zany ahafahana manao statistika araka ny teny teo dia ao anatin'io koa ao anatin'ny fivondronana io mety hoe isy ohatran'ny ohatra efa entrepreneur efa olona professionnel zany ao anatin'io iforme anazy aloha voalohany indrindra amin'le teo mety hoe ohatra iforme anazy amin'ny famorona kasa ahoana fomba fahitana hoe inona ny zavatra mandera ohatra mokasa secteur d'activité dia faharoa an'izay koa mety koa hanampy anazy amin'ny fitadiavan'asa zany hoe io olona io ohatra hoe mety hoe manana mahafantatra hoe aiza mety misy asa ohatra rena hoe aiza mety misy asa dia amin'izay manko tsy latsaka ny valeur ny diplôme an'le ankizy fa mahafantatra io olona io ohatra hoe misy ankizy ohatra zao hoe manana diplôme tsy fantatro hoe bac plus 3 ohatra dia miany izy dia manao prospection any le olona io dia mety mahita izy zany ohatra hoe postana bac plus 3 dia micontacter le ankizy io dia miditra any le ankizy fanentana amin'ny diplôme le asa ny olana koa mivatsy chômeur antsony izy
dia akoatran'izany moa etsy moa zany mazava ho azy moa mety hoe visy le asa dia leo mbola miandry retsy ho fanina ihany toy ihany ny fanofanana amin'ny resaka hoe famoronana dia mety hoe samby zareo chômeur ihany koa satria io zany mety hoe fiondrona samy manana diplôme zany hoe samy manam-pahaizanao zany dia mionao daholo ny olona amin'ny secteur d'activité be dia be dia mety hoe afaka mivondrona ka zareo dia manangana ka soa zany proposition apiko aty fotsiny afaka mamorona parti izy ataony hoe parti des chômeurs diplômés miazakazaka kely no fotoanantsika matetika nomba ny planification teo tsika ne manana ny stato izy ny institut national de la statistique andriamato Gérard Vilmanantsoa moa zany nitalie général eo ary vao malomaly izy nanao fanambarana hoe mbola tsy ampy izy ahafahana manosika ny création d'emploi na ny famoronana asa ho izy ny taux de croissance ny économie amin'izao fotoana zao ny raha ny tombatombany ho hita taratra bebe koa izy ny fisokafany tsena ny asa raha tahinika mahatratra taux de croissance de 8% tsika mbola tsy anytsika amin'izao fotoana zao tsika ohatrany manantena hoe manantena ny fanjakana amorona asa ho an'ny reto tanorantsika be dia be reto voafetra dia voafetrany ny fahafahan'ny fanjakana mamorona asa fa ny sehatra tsy miankina ireo ireo orinasa marobe reo no afaka mamorona asa ho an'ny tanorantsika raha ohatra ka tsy misy ny fivelarany toekarena zay raha tsy mitombo ny harem-pirenena dia tsisy fivelarany mihitsy zany ny tsenany asa ka zay ny mahatonga an'le tanora ho tsy anasa ny ankamarony ary ny ankamarony koa zany miroatra makany amin'ny secteur informel dia diplômé manana licence ho izy teo ho izy sasany teo manana maîtrise nefa lasa chauffeur na taxi any aloha nyvoatra miazakazaka be ny fotoanantsika omeko fitenenana tsirairay avy nareo dia faranantsika ny fandarana omeko ray minitra sasany eo atomboka tsika arakarajandrany indray le izy Madagasikara mitadasika be mbola tsy ny folo isan-jato ny tany azo volena akory no voavoly ankehitriny so dia ny fiverenana amin'ny fambolena kosa ary no vahaolana ray minitra sasany sady amaranantsika ny fandarana ery fanomezatso marina dia marina zay satria araka ny teny Andriamatoa aza teo 5-valopolo isan-jato ny malagasy presque hoe any amin'ny tontolo ambanivohitra zany hoe ny akamaroan'ireo olona ireo dia resaka agriculture fambolena ny fiompiana ka lasa miverina amin'le alina teo ihany zany le resaka filière le hoe razo atao dia ampobobon'ny resahako eto moa zany raha ohatra hoe any amin'ny resaka université privé ny resahako eto hoe raha misy any olona afaka ny anangana université resaka amin'ny secteur primaire secteur secondaire zany hoe any amin'ny fambolena fampiofanana fambolena resaka fiompiana ny resaka industrie dia satria plus zany inga mitombo ny université amin'ireny dia plus koa mitombo ny technician dia plus zany ny afaka mitrandraka an'ireo ariana amin'ny Madagasikara ireo resaka fambolena sy ny anina mety hoe io inga tsy voatery hoe ohatra hoe ataontsika ohatra raisika ohatra hoe le manga mitadasika be dia be reny zao ohatra mila manita-kevitra kely fotsiny le olona dia ohatra manga dia io ny azo atao amin'io be dia be afaka ohatra io varotana amin'izy mamanga io afaka koa io avadika secteur industriel zay avadika ohatra lasa jus confiture pâte de fruits dia zay dia ilaina zany le tsaikefa le maha-technician sy le maha-technician hoe fahaizana ahoana mamadika an'io sy mila fianarana iny dia ilaina ihany koa nefa mifameno amin'izay le resaka secteur tertiaire zay efa be dia be le hoe gestion management ny resaka fitantana zany hoe au final zany mifameno ihany ireo fa le secteur primaire sy secondaire mila ampiana kokoa zany iajara amonsoa ataontsika rakarajandrany le izy ny azy zany ny amarako azy ngamba dia hoe tsisy afa-tsy nay ihany le teneniko teo hoe fantarina le malagasy dia miainga avy amin'le 17 ans iny zany dia ny raha fampianarana rehetra zany ny programme fampianarana ao anatiny dia tokony fanaraka amin'izay taona zay zany hoe tokony opérationnel le olona io zany any amin'ny 20 ans any zany dia efa tokony opérationnel le olona afaka tonga dia mitrandraka dia ny faharoa le raha fampianarana dia raha fampianarana programme fampianarana mifanaraka amin'ny isaparitra hoe inona mampiavaka ny sava zao ny azy vanilla
tsy maintsy exportena vanille ohatran'io ve io makasa so dia zavatra azo transformer na ao toerana ihany dia efa lasa vanille karazany hafa be dia lasa mirona makany le tsena zany a mba tsy produit le brut zany no alaina ohatr'izay koa ohatra ny vato ohatr'izay ny palissandre ohatran'izay ny trondro ohatr'izay zany le tiako tenina hoe fampianarana mifanaraka ka io atomboka hatrany amin'ny T1 dia efa ampidirina ny sahady ohatra hoe ino moa manakana fanjakana tsy ampiditra notion na resaka fambolembarany amin'ny T1 mba hampatonga n'le zazy io rehefa izy hoe abandon ny eo amin'ny 7e izy dia efa mialy efa faravaza manana bagage izy afa mitrandraka ny tany ray aman-dreniny nomboka n'izy nianatra T1 ka hatramin'izy 7e ka na miala ary izy efa misy bagage hoentiny fa tsy ny 4+4 8 sy ny 2x4 8 izay ny ainy dia mody izy dia mibizina ny dikan'izay fa raha mba misy zavatra ainy momba ny taniny hatramin'izy classe de 7e dia efa mba afaka mitrandraka izy zany ny azy zany zay dia ny anankiray dia hoe manao antsoava amin'ny fanjakana malagasy zany amarana ko azy ny amin'ny resaka adiny zava-mahadomelona satria nininona resaka tenentsika eto amin'ity Madagasikara ity nininona ezaka atao ministère de l'enseignement supérieur ataon'ny enseignement ny éducation nationale rehefa mbola io zava-mahadomelona me mandripaka ny alcool ny drogue ny tabac eto Madagasikara io zany tsy hitatsika ny équilibre anaovana an'io dia za mitenenareo fa tsy tsika tsony no poniny eto afaka 30 ans sotra Andriamatoa Rasikasian tamin'ny volana lasiny no nankatoavy ny conseil de gouvernement ny stratégie nationale de la recherche zay nivolavolainy ministère mafaly ihany mampafantatra anareo a fa anisan'ny axe prioritaire anakiefatra zay nifidiny ny ministère ny agriculture sy ny énergie renouvelable ary ezahanay manomboka zao araky ny io tetika vaovao io a ny ironany fikaroana zay atao amin'ny centre nationaux de recherche anakivalo zay misy eo ambany fifehezan'ny ministère mba irona any amin'ny famokarana fa ny fambolena asiko tsindrim-peo araka zany zavatra niteneny ny zandralahy fanomezan-tsoa teo ao anatin'ny fambolena moa zany a ny sehatra zay miankina aminy a ny zay raha miteny fambolena fao betsika dia ao anatiny koa zany a ny fiompiana ny jono ny fitrandrahana ny ala ary tsy tokony ianona tokoa amin'ny fivarotana na ny fiotazana ny vokatra ino moa zany matière première fotsiny tsika raha anondrana an'izany arak'izay endriny matière première azy zay fa tsy maintsy mametraka ihany koa zany a secteur agro-industriel matanjaka ny asadino fa anisan'ny sehatra ahafahana mamoronasa ary manentana ho amin'ny fampandrosoana malaky dia malaky koa ny fizahantany ny tourisme adinidinitsika io ka eo indrindritsika le momba ny famoronanasa zany hoe ny famoronana orinasa dia ilana tompoko raha ohatra hoe hiala amin'ny secteur informel ka anangana entreprise zay somary ngezangeza dia tsy vitany ao aposy fotsiny na ifanampiny ny fianakaviana fotsiny a fa ilana fampiramam-bola avy amin'ny banky ka io a na koa avy amin'ny organisme de microfinance ka na tiana na tsy tiana tsy maintsy mamola vola dossier de projet ka io a ilana fahaizana foana io fa tsy ny fanaovana bizina ihany no ahafahana satria miverina amle loha hevitra talotsy le loha hevitritsika teno am-piandohana tsy ny bizina ihany no ahafahana mampandrosa nyity firenena ty a fa katsao ny fahaizana ny diplôma io no ahafahanao mamola vola tetikasa zay azon'ny banky vatsina vola eny ary mamarana azy ianao ya sotranao Andriamatoa Yankiaja fahitako azy ary aptiko daholo zany tsy raha ivovoalaza tao a eo amin'le formation zay manomboka any amin'ny klasy ambandrindra ny zavatra tena nanimba ty firenentsika tatoato dia ty ny very ny valeur na ny mahaolona teto Madagasikara ary izany ny tena nisan'ny ngamba nisan'ny koa ny tena nampiroborobo an'io resaka business io iny moa ty business tady vola tady tombotsoa ka le fitadiavana tombotsoa sy vola matetika tonga makany amin'ny resaka fangalarana familon'olona ka raha fiveriko azy raha tanika apetraka voany amin'ny ankizy mbola madinika ny io resaka mahaolona io savoir être fa tsy savoir faire fotsiny ampianarana dia ngamba iveriko fa mety hanovan'ny toetsaina malagasy ary atonga koa makany amin'ny fampandrosoana maharitra voalohany zay
faharoa satria tsy maintsy tatiavana vonjy reto mpianatra efa reto efa diplômé reo ohatrariko lazaiko teo hoe apetraka ngamba le ary ngamba ilaina atao ambany fiahin'ny fitondran'ny président république ankehitriny io fijerena akaiky andreo manana diplôma be eto amin'ny firenena indray satria vola be verimaina ake izy ireo satria olona nanana fahalalana ambony a nefa tsy anasa ka fiverako azy a apetraka ilay famorina dia le manana diplôma efa raha tsy mahafantatra fa tsy mety andeha ka ny ambanivohitra ka sao dia mba tokony mifanampiana izy mba andeha ka ny ambanivohitra maninona moa raha tanitra ty tena programme tena long terme fa ilaina ifandraisana hatramin'ny ela manao ville nouvelle fa tsy tangorona eto Tananarivo avokoa manao ville ngezabe ivelan'ny Tananarivo any mamorona miatrahana ireny olona manana diplôme ireny a dia ny fanjakana manampy azy satria tsy maintsy misy fanampiany fanjakana ary ataonina fotsika ireo banque be dia be eto Madagasikara reo be dia be dia be izy no tokony ampiany voalohany indrindra tsy ny malagasy eto an-toerana manana diplôma dia za zany mba mangataka amin'ny fanjakana miara-miasa amin'ireny banque ireny hanampy an'ireny diplôme ireny andeha hiasa amin'ireny ville nouvelle ireny. Eny ary tompoko lasy tompoko vavy Rosane Rasoanay voery fanomezantsoa mpianatra manomana ny master 2 ao amin'ny ESK marketing et commerce ny professeur Emile Rakotomana recteur ny université tsy miankina ASM Horace Gatien mpampianatra secrétaire général ministère ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikarohana scientifique filohan'ny université Tomasina teo aloha ihany koa ajara mamonjy soa filohany fikambanana ny sahy mpitaiza tanora mangasitraka anareo efatra amin'ny rahalahy mianaka ny vahiny tato anatin'ny fandarana mikolo hevitra tamin'ity ariva ity gasitrana ihany koa isika rehetra tany antokatrano tany niaraka taminay hatramin'ny farany tato anatin'ny fandarana tamin'ity ariva ity amin'ny alahady amin'ny ray ora ny famerenana izany amin'ny heriny kosa ny fotoanantsika manaraka iverina fa nahafahana nanolotra sosikevitra ny fampitaiza ihany koa tao anatin'ny fahasamihafan-kevitra ny fandarana tamin'ity ariva ity mame fotoana ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko lasy tompoko vavy